Tontolo iainana mirindra, fandaharana vokatry ny Minisiteran'ny Tontolo iainana sy ny Fandrosoana Lovainjafy, iresahana mahakasika ny tontolo iainana. Mipaka aty ifotony, tarafina amin'ny zava-misy aty Angavokely. Ny voary voakajy dia miteraka filaminan-tsaina ho an'ny tantsaha. Izay eto Ankadiva, fokontany Angavokely efa manana paompy. Ny source anay avy eo amin'ny avy eo amin'ny grotte, avy eo Angavokely mihitsy ny source an'ny paompinay. Dia tsy tapaka mihitsy ny ranonay eo amin'ny paompy. Misy ara anasana lamba mbola maharaka ny filan'ny mponina anoratondrana jardin. Ny anay aloha ny tanimbary hatreto tsisy tototra. Na dia teo aza nisy hoe singana kely hoe nisy tanety may fa tsisy tototra zany ny tanimbary fa tanimbary moa iaraha mahita ireny fa na zao aza misy manao voly avotra iaraha mahita fa tsisy atsangy manototra tanimbary mihitsy fa tena misitraka mihitsy zany zay hoe mety tena mety mihitsy ny fiarovana an'ilay ala voaaro tanteraka ny tontolo iainana.